Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Miarabanao tonga soa indray to amin'ny tranokalan'ny TV Mandapo.com. Efa mivoatra ny lafin'ny fizahantany eto Antananarivo. Tsy ataon'ny mpizahantany indrindra fa ireo vahiny ho fandalovana intsony ny renivohitra araka ny nambaran'ny talepanatanteraky ny ofisiparitry ny fizahantany eto Analamanga na Ortana Razafina Valina Arimisa. Raha 3 arivo isan-taona ireo mpizahantany tonga teto Antananarivo taloha dia mananika ny 3 arivo isam-bolana kosa izany ankehitriny. Ny mbola manaratsy endrika ny renivohitra ny loto ary misy fiantraikany amin'ny fizahantany izany ho iatrany talepanatanteraky ny Ortana. Ny resaka fadiovana tsika fa efa betsaka zareo amin'ny tanàna Antananarivo na fadiovana fa misy ezaka manokana amin'ny toerana izay andalovana mbola misy azo lazaina hoe tsy de tena aroa ny fadiovana ka fanentanana ny monina Antananarivo andraina ndraikitra zany anatan'le toerana zany ba anana le kartao a izay efa mahazatra andreo mpizahantany ka ao anatin'izay zany a no misy koa zany a dia miasa atao Ortana ny fanabeazana satria zany a marana tokoa fa misy lesoka mino anatin'ny fanabeazana ny mony eto Antananarivo ka miara-miasa foana moa ny komi Ortana miaraka amin'ny komina amin'izay fanentanana zay ka amin'ny alalan'ny aina aman-jery itsika zao komina fa manana elesimana radio ka ny tanjo tamanala dia fanentanana ny olona anazany fadiovana amin'ny